Mbola ho ampitomboina ho aminareo mandrakariva anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Aoka hiombona mivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay Masina sy Tsara Indrindra ô, omenay Anao ny dera sy ny laza, ny voninahitra fa mendrika Anao izany, ilay Mpanjaka tsy manan-taloha, ilay Mpanjaka be voninahitra, ilay Mpanjaka Tsitoha izay hitanay miharihary rahateo ao amin'i Jesoa Kristy Tomponay. Miombona amin'ny feon'ny voary manontolo sy izao rehetra izao izahay, midera sy mankalaza Anao. Ary amin'ity anio ity, eto am-pandrenesana ny Teninao, dia mbola maneho ny fiderana sy ny voninahitrao ary mangataka ny Fanahinao Masina kosa hialoha lalana ny Teninao, hitoeran'ny Teninao aty anatin'ny fonay tsirairay avy. Dia avia Jesoa Tompo ô mitoera aty aminay, avia Fanahy Masina ô hazavao ny fonay handray ny Teninao. Amin'ny anaran'i Jesoa Tompo. Amen. Ny mofon'aina voalahatra ho antsika ry havana amin'ity andro anio ity dia izay hitantsika ao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany toko faha-45, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahavalo. Isaia toko faha-45, ny andininy voalohany hatramin'ny fahavalo. Vakina ary amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Izao no lazain'i Jehovah amin'ny voahosony dia Kyrosy, izay notantanako tamin'ny tanany ankavanana, mba hasehiko firenena eo anoloany sy hamahako ny fehikibon'ny mpanjaka, mba hamohako varavarana eo anoloany ka tsy hisy hirindrina intsony ny vavahady. Handroso eo anoloanao Aho, ary handravona ny mikitoatoana, sy hanorotoro ny varahina varavarana varahina ary hanapatapaka ny hidy vy. Dia homeko anao ny rakitra ao amin'ny maizina sy ny harena nafenina ao amin'ny mangingina, mba hahafantaranao fa Izaho no Jehovah izay miantso anao amin'ny anaranao, dia Andriamanitry ny Israely. Noho ny amin'i Jakoba mpanompoko sy Israely voafidiko no niantsoako anao tamin'ny anaranao, sy nanomezako anarana malaza ho anao na dia tsy nahafantatra ahy aza ianao. Izaho no Jehovah, fa tsy misy hafa, tsy misy Andriamanitra afa-tsy Izaho. Izaho efa nampisikina anao kanefa tsy nahafantatra ahy ianao, mba hahafantarana hatrany amin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatrany amin'ny filentehany, fa tsy misy afa-tsy Izaho. Izao no Jehovah, fa tsy misy hafa, dia Izaho izay mamorona ny mazava sy mahary ny maizina, manao ny fiadanana sy mahary ny loza, Izao Jehovah no manao izany rehetra izany. Manateteva avy any ambony, ry lanitra, ary aoka ny habakabaka hampilatsaka fahamarinana, Aoka ny tany hisokatra ary aoka ho vokatra avy amin'ireo ny famonjena, ary aoka hitsimoka miaraka amin'izay ny fahamarinana, Izaho Jehovah no efa nahatonga izany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, Hitantsika miverimberina eto amin'ity mofonainantsika ity ilay Andriamanitra manambara ny tenany na ny fanambaran'Andriamanitra ny tenany, révélation divine, izay hitantsika amin'ny filazany ny teny hoe izaho na ny hoe aho. Miverina matetika izany ary asongadiny fa io fanambaran'Andriamanitra ny tenany io no maneho ny maha izy azy izay miavaka, tsy mitovy ary tsy misy hafa tsy izy. Tahaka izay ilazainy matetika hoe izao no Jehovah izay miantso anao amin'ny anaranao, tsy misy hafa, tsy misy Andriamanitra afa-tsy izaho, hoy ny voalaza ao anatin'izany ry havako malala. Andeha hotarafintsika ny maha izy azy an'Andriamanitra, araka izay ambaran'ny andininy faharoa manao hoe, Handroso eo anoloanao Aho ary handravona ny mikitoatoana sy hanorotoro ny varavarana varahina ary hanapatapaka ny hidy vy. Handroso eo anoloanao Aho ary handravona ny mikitoatoana sy hanorotoro ny varavarana varahina ary hanapatapaka ny hidy vy, hoy ny voalaza eo amin'ny andininy faharoa. Hitantsika eo araka izany fa ilay fanambaran'Andriamanitra ny tenany dia miseho amin'ilay Andriamanitra mpialoha lalana, ilay Andriamanitra mpisava lalana, araka izay voalazany manao hoe handroso eo anoloanao aho. Araka izany, Andriamanitra hialoha lalana voalohany dia hanitsy ny lalantsika. Andriamanitra mpialoha lalana, Andriamanitra mpisava lalana dia ilay Andriamanitra mpanitsy ny lalantsika. Araka izay voalaza hoe, Handroso eo anoloanao Aho ary handravona ny mikitoatoana. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, fomba fiasa mahagaga loatra mantsy no namonjen'Andriamanitra ny zanak'Israely tany Babylona, fa i Kyrosy izay mpanjaka jentilisa, mpanjakan'i Persia no nofidiny ka hanamboatra ny mikitoatoana rehetra. Ny finoana tranainy mantsy dia no mila ahitsy eto, na ny finoana jiosy izany izay nihevitra fa azy ireo irery Andriamanitra, na ny finoana jentilisa izay nihevitra fa ao amin'ny faritany na ao amin'ny firenena iray ihany Andriamanitra no miasa, dia tsy maintsy aravona, tsy maintsy ahitsy izany mikitoatoana izany. Ary eto dia aseho fa Andriamanitra tsy voafetran'ny sisintanin'ny firenena Andriamanitra fa miasa amin'ny firenena rehetra. Koa dia hita ihany koa izany fa tena nahitsy sy naravona ny fisainana fahiny. Fa aseho ato ihany koa ilay firenena babo nobaboin'ny Babyloniana, ilay firenena mpanota, ilay firenena mpiodina amin'Andriamanitra, mpanompo sampy, ka tsy maintsy mila fandravonana, tsy maintsy ahitsy, ovaina, alamina. Izany no sarin'ny fiangonana dia ilay fiangonana mpanota manaiky an'i Kristy. Ilay fiangonana izay mibiloka sy mikitoatoana no ahitsy eto rahateo. Raha mijery isika ry havako malala dia mahita fa efa hatrany amin'ny tetiarana an'i Jesoa Kristy mihitsy raha mamaky ny Matio toko voalohany isika no ahitana fa na i Jesoa aza dia mba nisy taranaka jentilisa, misy razamben'ny jentilisa ka i Jesoa izany dia azo ambara fa safiotra ihany kanefa ilay Andriamanitra mandravona ny kitoatoana no nifidy azy ho mpamonjy izao tontolo izao ka tsy mijery izay nikitoatoana tany fa mibanjina ny famonjena an'izao tontolo izao. Izany Izay ilay fomban'Andriamanitra mahagaga. Ary izany fomban'Andriamanitra mahagaga izany ihany koa no nasahian'i Paoly niteny tamin'ny fotoan'androny rehetra fa mpanenjika izy, mpampahory, ratsy fanahy, lohan'ny mpanota aza ka dia naravin'Andriamanitra, nahitsin'Andriamanitra ho mpitory filazantsara, ho misionera lehibe taty aoriana. Fifidianana mahatalanjona no nataon'Andriamanitra. Ary efa nolazain'i Jaona izany, i Jaona Mpanao Batisa izay nilaza fahizay manao hoe, Injany misy feony miantso mafy any an'efitra, Amboary ny lalan'i Jehovah, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany, ny lohasaha rehetra hototofana, ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra haetry, ny meloka hahitsy ary ny lalana mikitoatoana hohamarinina. Hitantsika izany eo amin'ny Lioka toko fahatelo, ny andininy fahefatra sy ny fahadimy. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, isika rehetra izao avy koa dia samy manana izay toetra na fomba mikitoatoana. sy mibiloka ka tsy maintsy aravona sy ahitsy. Tsarivo, tsarovy ry havako, fa Andriamanitra tsy nifidy mpanompo noho ny fahamendrehany, fa niantso sy nifidy antsika noho ny fahalemena aza. Fa hoy ny voalazan'ny apostoly Paoly manao hoe, Fa ny fahalemeko no no fahatanjahako. Ao anatin'ny fahalementsika no miditra an-tsehatra Andriamanitra manamboatra, manitsy, manamarina ary mandravona ny mitotoana, ary dia anasongadinana mandrakariva ny fahalebiazan'Izy Andriamanitra izany fa tsy ny fahalebiazan'izay nantsoiny akory. Andriamanitra mialoha lalana antsika dia Andriamanitra mandravona ny mitotoana ka vonona handravona izay rehetra toko tapaka vilany mitongilana eo amin'ny fiainantsika ka izay tsy mety arenina. Fa ny zavatra faharoa ry havana malala izay hitantsika eo amin'ny tenin'Andriamanitra io dia ny hoe ilay Andriamanitra mpialoha lalana dia Andriamanitra mamoha varavarana. Andriamanitra mamoha varavarana. Raha tsiahivina mantsy ry havana dia babo tany Babylona ny Jiosy ary tonga voazanaky ny Persiana indray ny Babylona ka dia ity mpanjaka Kyrosy ity no namoaka didy handefa ny babo rehetra hody any aminy ka ho afaka hanangana tempoly indray izy izay tena maizina mihitsy teo aloha. Koa dia nifidy mpanompo hafahafa araka izany Andriamanitra, nampiasa fomba hafahafa Andriamanitra anehoana amin'izao tontolo izao fa hainy ny manokatra lalana hafa izay tsy hain'izao tontolo izao ho an'ireto vahoakany ireto. Tena varavarana varahina sy hidy vy mihitsy tamin'ny zanak'Israely mantsy i Babylona izay nambabo azy 70 taona, izay toa sarin'ny olana lehibe rehetra izay mahazo ny zanak'olombelona, na ny gadra na ny vato misakana samihafa izay mpahazo ny olombelona, kanefa indro Andriamanitra hialoha lalana ka vonona handroso eo anoloanao Hanorotoro ny varavarana varahina ary hanapatapaka ny hidy vy. Fa hoy koa ny voalaza eo amin'ny andininy voalohany hoe, Hamahako ny ny fehin'ny fehikibon'ny mpanjaka mba hamoahako varavarana eo anoloany ka tsy hirindrina intsony ny vavahady. Ny fivoahan'ny zanak'Israely tany Babylona dia tena varavarana lehibe misokatra ho azy ireo ho amin'ny famonjena fa afaka mitodika ho any Jerosalema, ilay tanàna masina indray, ilay tanànan'ny fanantenana, ilay tanànan'ny famonjena izy ireo. Ry havako malala, manomboka an'ity taona vaovao ity isika dia mahatsiaro vao tsy ela akory ny taona 2020 lasa, izay azo heverina fa taonan'ny fahababoana, taonan'ny fangejana, taona izay namatotra, taona izay nahitantsika ny aizina tamin'ny endriny rehetra ka toa zary lasa varavarana varahana sy hidy vy izay nangeja antsika tsirairay avy. Izao no tsarovy ry havako, tsarovy fa Andriamanitra izay mialoha lalana dia Andriamanitra mamoha varavarana ka manokatra ny anjara masoandronao indray, manome ny anjara masoandro hiposaka aminao. Andriamanitra izay vonona hialoha lalana anao Izy, ka tsy ianao no handona ny rindrim-by eo anoloanao, fa Andriamanitra no hanokatra izany. Hisokatra ho anao tsy ny varavarana vy ihany, fa ny lanitra sy ny tany, ny tso-dranon'Andriamanitra mihitsy no amin'ny tany rehetra, araka izay voalaza manao hoe, Manateteva avy any ambony, ry lanitra, ary aoka ny habakabaka hampilatsaka ny fahamarinany, araka izay hitantsika eo amin'ny andininy fahenina. Andininy fahavalo azafady. Taona vaovao izao a! Betsaka ny fahakiviana tamin'ny lasa, fa hialoha lalana anao anie Andriamanitra amin'ity taona vaovao ity ka hanomana lalana mahitsy ho anao. Hanokatra fahombiazana ho anao sy ny ankohonanao ary ny tetikasanao, eny, hitondra anao ho amin'ny fahatsarana rehetra anie Andriamanitra. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa izany tenin'Andriamanitra izany. Amena. Hivavaka isika. Misaotra Anao sy midera Anao izay Andriamanitra ô noho ny Teninao izay manome toky sy fanantenana, mamelombelona ny nofo amam-panahy anay, fa Andriamanitra mpisava lalana, Andriamanitra mpialoha lalana anay Ianao, ka manomana ny tsara rehetra ho anay. Indreto ary izahay, noho ny fahasoavanao Andriamanitra sy Jesoa Kristy Tomponay, dia miaina sy vonona hiaina eo ambany fahasoavanao. Mivavaka manokana izay ho an'ireo izay any am-ponja, any am-pigadrana, izay mizaka ny heloka, ny vokatry ny heloka nataony, na ihany koa noho ny amin'ireo izay tondro-molotra sy torotoroka samihafa ka mizaka ny heloka izay tsy nataony akory. Mivavaka aminao izay ho azy ireny mba hananany fiadanam-po sy fiadanam-panahy ao aminao Jesoa, ary Ianao handona mora ny fon'izy ireny hizorany amin'ny lalan'ny fibebahana marina. Fa mivavaka aminao koa izahay ho an'ireo izay manana olana izay toa endrika varavarana vy mangeja azy, mamatotra azy amin'ny endriny maro samihafa. Ry Jesoa Kristy Tomponay ô, Mialoha lalana ka ianao handravina ny mikitoatoana, hanokatra ny varavarana varahana ary hanorotoro ny hidy vy. Ananan'ny olonao fiainam-piadanana sy fiainam-pahasambarana ao amin'i Jesoa Kristy Tomponay. Dia ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany. Amena.